Tsy mankasitraka ny fanalam-baraka tao azy amin'ny alalan'ny haino aman-jery ny mpanolontsaina eo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita Andriamahazo Nihry Lanto ny fahatazanana azy teny anivon'ilay hetsiaka tetsy Ankorondrano miendrika fanivaivana ny vondrona iraisam-pirenena no antony ireo fanio-kevitra maro samihafa raha tsahivina andaony akon' izay na raha tsika Nivoaka tamin'ny fanginana Andriamatoa Andriamahazo Nihry Lanto mpanolontsaina ao anivon'ny fiadidian'ny fitondrana tetezamita manoloana ny fanasoketana tsy misy porofo izay ataony haino aman-jery sasatsasany azy na eo amin'ny sehatra nasionaly na iraisam-pirenena izay atao anatin'ny telo herinandro teo eo dia ny haino aman-jery teto Madagasikara sy tany ivelany dia nandrenesana ny anarako ary nataontsika hoe nampivadiana tamin'ny fihetsehana ny fitiavatanindrazana fitakiana fitiavatanindrazana sy ny fanajanany ataontsika hoe fiandrianam-pirenena izany anaran'izany fa ny tao ambadika izay dia nisy ihany koa ny aminy hoe satria Andriamatoa Nihry Lanto hita teny ankianja tamin'ny faharoa amby roapolo ny volana mey dia midika izany fa ny fiadidiana ny tetezamita tarihanya andro ny irina rajoelona noho ny karakarany ny hetsikainy zany hoe ny fisiko ve teny amin'ny okianjy io dia ilazana fa dia ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao mihitsy no mankahala ny vahiny nametra-panontaniana araka izany Andriamatoa Andriamahazo Nihry Lanto na eloka na tsy ny fitiavatanindrazana ary mbola misy fanontaniana apetrako azy manao hoe ny fitiavatanindrazana ve amin'izao fotoana izao dia lasa eloka ary indrindraindrindra so tany ndomindoza ny fiandrianam-pirenentsika na inona na inona zava-miseho nefa ny zavatra tiako mba hotsindriana dia ity ny fitiavatanindrazana amin'ny firenena iray no fanotra lehibe indrindra hahafahan'io firenena io mihotra isan'izany ny firenena japonais betsaka ireo firenena zay azahoantsika modely momba an'izany fa ny faharoa manarakaraka an'ny tiako ambara ihany koa dia ity ny fitiavatanindrazana dia atao iaina ny isan'andro ary atao karazana anak'andriamaso mihitsy ny fiandrianam-pirenena ny mampalahelo nefa dia ahoana amin'izao fotoana izao a ny fisiny ireo fihetsika ataon'ny malagasy ihany everina fa anaovana teritery politika kanefa dia mibaribary fa tsy fitiavatanindrazana mihitsy ny miseho nylaza Andriamatoa Andriamahazo Nihry Lanto fa raha mahasoany firenena ny mialatsiny amin'ny vondrona iraisam-pirenena dia azo atao izany saingy aoka kosa tsy atao hanimba ny firenena ny tsindry avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena